Eo amin'ireo vaovao tapatapany kosa dia ndeha arahantsika tao anatin'ity fanadihadiana ity ny fanaovam-beloma farany ny consuln'ny Malte andremato Karl Gustaf Bertil Akesson ary arahantsika ao anatin'izay ihany koa moa ny fampahafantarana amin'ny ambangivanginy momba ilay boky entina hampahafantarana ny natiora an-dranomasin'i Madagascar ao anatin'ny vaovao tapatapany azy. Androany no notanterahana ny fanaovam-beloma farany ny consul Malte andremato Karl Gustaf Bertil Akesson. Tetsy amin'ny Paroisse internationale protestante FJKM Andohalo notanterahana ny fotoam-pivavahana nanaovam-beloma azy izay nitarihy ampitandrina Silas Razarasoa José Kimsoa. Tompon'andraikitra maro samihafa eto amin'ny firenena no tonga teto amin'ny FJKM Andohalo. Anisan'izany ny vadin'ny filohan'ny tetezamita miala rajoel, filohan'ny HCC, ny filohan'ny CST ary ireo diplomaty miasa simony eto amintsika. Nananjara toerana lehibe tamin'ny tontolo fandrarahana andremato Karl Gustaf Bertil Akesson ary ireo rehetra niara niasa taminy dia tonga ihany koa nanotriny ny fianakavian'ity diplomatia Androany nandritra ny fanaovam-beloma farany azy. Taorian'ny fotoam-pivavahana teto Andohalo dia naterina teny amin'ny fahasambahiny teny Anjanahary ny vatamangatsiaka ny Karl Gustaf Bertil Akesson. Boky entina hampahafantarana ny natiora an-dranomasin'i Madagascar, guide de la biodiversité marine de Madagascar, no navoaka tamin'ny fomba ofisialy Androany Tetsy amin'ny café de la Gare Soarano. Boky izay nosoratan'ny mpikaroka Androany ary notoana amin'ny VCS sy ny banky iraisam-pirenena vola. Manodidina 9,000 kilometatra morontsirak'i Madagascar ary tafiditra amin'ireo firenena manana renan-dranomasina maro maneran-tany isika. Hita ao anatin'ity boky guide de la biodiversité marine de Madagascar ity izay manana dika amin'ny teny frantsay sy anglisy ireo karazana zava-mananaina sy harena misy amin'ny ranomasin'i Madagascar. Hita nandritra ny fikarohana siantifika izay notanterahana teto amintsika nanomboka ny taona 1970.